L'actu du jour. Finaritra aby Ragnandria, akory aby tsika. Tonga soa eto indray tsika amin'ity fandaharana live spécial ity. Efa hitanareo moa ny ranty izay nilazana mialoha ny lohateny izay horesahantsika. Araka ny eh, fiangavianareo mpanaraka ny pejy ary isaorana anareo izany dia hoe tokony ezahana eh, foana ny mba asiana fandaharana matetitetika momba ny raharaham-pirenena. Dia valin'izay no anton'izao nefa koa izy io koa tsy azo terena fotsiny ohatran'ireny eh, fandaharana sasany misy namana sasany manao dia ohatran'ny hoe manao politique de présence fotsiny, tsy tsy izay ny important amintsika. Ny antsika zany dia hoe rehefa misy zavatra tokony ho tenenina dia miteny. Ary ao anatin'ny rôle antsika ny fanabeazana ny olom-pirenena sy fampahafantarana. Io zany zavatra anankiray, ny mouvement politique izay taritiko, ny fanorenana miabo dia manana an'izay fijery izay hoe tsy ampahafantarina ny raharaham-pirenena. Tsy hoe ny vaovao fa ny raharaham-pirenena. Zany hoe infantilisena foana zany le vahoaka malagasy hatramin'izay, tsy zao ihany an, fa hatramin'izay, dia rehefa ilaina fotsiny izy amin'ny période électorale, rehefa misy zavatra ilaivana azy zay vao solliciter-na le vahoaka. Fa amin'ny andavanandrom-piainana zany dia zanak'ikala hafa atao ankilabao mihitsy ka izay zany dia mandray izany ho fanabeazana politika ho an'ny vahoaka malagasy hahalala ny fiainam-pirenena. Tsindriko tsara ny fiainam-pirenena fa tsy voatery hoe ny vaovao. Misy izao namana izay milaza vaovao hoe nisy an'izao nitranga tary an, samy manana ny antony niantsoana azy fa ho anay manokana dia hamakafaka ny fiainam-pirenena izay mila ampafantarina ny citoyen satria isika citoyen no tompon'ny firenena fa tsy ny mpitondra, tsy ny acteur politique. Io mantsy somary ahitsy kely io alohan'ny hidirako amin'ilay lohahevitra, ohatran'ny hoe raha vao raharaham-pirenena zany dia tonga dia ah, omeo an'zareo mpanao politika zany, avelao an'zareo mpitondra zany, tsia tompoko. Raha misy tompony voalohany dia isika, ary izy ireo ara dia mila mi rendre compte amin'ny citoyen satria ny maha firenena firenena dia isika izay mandoa hetra, isika izay mampiodina ny machine administrative, isika izay mametraka ny olom-boafidy rehetra, donc zany an mila manana an'izay éducation politique zay tsika manomboka izao hoe ampahafantarina ny vahoaka ny zava-misy sy ny réalité. Zay no ela fa hirosontsika amin'ilay lohateny lehibe teto dia hoe Ny fandravana ny Assemblée nationale ve izay samy niantsoantso an'izany, un jeu de passe passe ny ao ambadika. Izany hoe na izaho izao dia anisan'ny niantso ny fandravana ny Assemblée nationale noho ny antony efa voafantatrareo tsara. Fa saingy Zay moa ny politicien a dia ny ny politicien véreux zany hoe efa zatra miady, efa efa mpiady, efa galfantsy hozy ny fitenintsika de mahay manao récupération na demande populaire ho amin'ny tombotsoan'ny izy ireo indray. Ka isika tsy faly fotsiny raha ohatra hoe izy anefa hita hoe fa miha-mizotra makany makany e, fa ny danger zay tsy hoe danger moa zany fa tiana hanokafana ny masontsika hoe iza no mieritreritra hanao récupération ambadikin'izany dissolution ny assemblée nationale zany, zay zany. Tsika tsy tsy ao anatin'ilay foto-kevitra hoe mandrava fe mandrava. Fa ny antony andravana azy dia satria misy zavatra tsy mety. Donc raha ohatra ka le zavatra tsy mety mbola soloina zavatra tsy mety ihany dia araka ny teny le namana nanao commentaire tao amin'ny ranty tao dia hoe déshabiller l'autre pour habiller l'autre. Non, tsy zay ny antsika. Fa tonga am'le fitenenana hoe soa kenda hahay hitsako ary soa solafaka hahay hamindra. Fa tsy hoe efa zavatra nahasolafaka dia tsy maninona inona mahasolafaka ny ny aty afara. Ka izay indrindra no mahatonga anay hoe zay ao anatin'ny rôle ny sentinelle tsy maintsy mahiratra tsara mijery ny enjeu politique misy amin'izao fotoana izao. Ka Isika rehetra ireo zao samy mahalala daholo ary zavatra iaraha-mahita amin'izao fotoana izao fa efa tsy secret de polichinelle tsony aza. Teo aloha izy mbola secret de polichinelle. Inona moa le secret de polichinelle? Le secret de polichinelle dia ohatran'ny hoe samy mody fanina nefa samy mahalala. Zay le teo aloha. Hitanareo fa mi-évoluer san'andro san'andro ny toe-java-misy. Samy nody fanina tsika hoe aa mifankahazo ihany hono ny PRRM sy ny PAN. Nefa tsika mahalala tsara fa efa tsy mifankahazo, efa hita taratra. Fa amizao tsy secret de polichinelle tsony le izy fa tena mivandravandra ny hozy ny teny frantsay hoe le torchon qui se brûle entre le PRRM ary ny PAN. Fa ao anatina conflit io na conflit ouvert io na conflit afenina na guerre froide, rehefa miady ny mpivady hozy ntsika malagasy zay dia ny zanaka no voaporiporitra eo afovoany eo. Raha ohariko sary zany hoe raha tsy misy, raha misy ataontsika hoe tsy fifankazahoana entre ny PRRM sy ny PAN dia jereo tsara fa mikofokofoka le zanaka eo afovoany eo. Iza le mikofokofoka eo a? Ireo KMT ohatra, komity miaro ny tolona, ny député, ny Gen Z, ny ACDU sy ny sisa sy ny sisa. Zany hoe ireo zany le acteur tao anatin'ilay soi-disant tolona tamin'ny 25 septembre dia samy mahatsiaro voaporiporitra ary samy mitady Mayday mayday sauve qui peut, samy mamonjy ny ainy. Ka misy zao député sasatsasany, ny ny ankabeazan'ireo député ireo a, solombavambahoaka ireo raha mijery nareo ny vaovao a, dia tena miady aina mihitsy na dia ny député any am-panohitra aza amin'izao fotoana izao dia miady mihitsy ny tsy andravana ny assemblée nationale. Satria nahoana? Misy jeu de mots nampiasaiko tany tany alohaloha tany hoe député sy dépité, député sy dépité, zany hoe tena vaky loha, vaky saina ny ny ankabeazan'izy ireo satria izy ireo nieritreritra mise tamin'ny colonel Michael daholo. Tadidinareo tamin'ireny fotoana nanaovana destitution ny Andry Nirina Rajoelina ireny. Dia ni-s'investir tamin'iny daholo zareo. Tadidintsika tsara angamba ny tantara. Fa tsy nieritreritra ry zareo fa indray andro any dia hisy disadisa entre ny PRRM sy ny PAM izay nifampitantana teo amin'ny voalohany. Izay le politika. Tsy mieritreritra an'izany hoe indray andro any anie a hisy izany. Ka io moa l'histoire se répète. Déjà le PAN tamin'ny andron'iny Andry Nirina Rajoelina dia fantatsika ny tantara, ny archive mipetraka niaraka main dans la main. Avy eo indray a dia reny mifamango eny amin'ny public reny de zao ndray zany l'histoire se répète fa mbola am'le phase mbola somary miafina fa na izany aza efa miseho le izy de io a mipotra ohatra ny VFM le vovonana maninona maninona izy iny zany rehetrarehetra zany ny fanontaniana mipetraka de zao moa ve ny PRRM Hanana fahasahiana hanala ny mpanina, ohatra, ary hoe manana fahefana an'izany ve izy? Tsy fantatro. Fa ataontsika hoe manana fahasahiana ve izy handrava an'io? Ny valiny, matoa mbola mifampitaritarika eny dia tsia. Fa io moa tonga amin'ilay fiteny frantsay zao hoe dans toute bonne guerre dia rehefa misy olona anankiray tiana ho akisaka dia le structure misy an'ilay olona mihitsy no potehina dia miara-potika aminy izy. Donc rehefa misy zany zavatra zany dia tsy maintsy misy ny atao hoe dommage collatéral. Rehefa tonga ny fotoana izay andravana ny assemblée nationale, izay raha henoinao ny fanehoan-kevitrin'ireo mpomba ny régime refondation, izay miantsoantso ny fametraham-pialan'ny mponina, misy maromaro izy any, misy mihitsy miteny hoe aa ianao mihitsy monsieur le PAN no mila miala fa tsy ny assemblée nationale, efa manomboka mifanipaka karma. Donc zany, le dommage collatéral amin'ny dissolution de l'Assemblée nationale dia Tsy maintsy atao kofraoka miaraka amin'ny député izy. Zay zany. Mba tsy ho flagrant loatra lay ciblage. Zany hoe pour atteindre le PAN, on dissout l'Assemblée nationale. Misy ah, solombavambahoaka sasatsasany miantsoantso mihitsy na ny solombavambahoakan'ny tim zany, miala tsiny raha manao anarana, na solombavambahoakan'ireo hery hafa ankoatran'ny ao anivon'ilay vovonana, ny tsy handravana ny Assemblée nationale satria gagne-pain-dry zalahy io, tsy manome tsiny azy aho. Fa misy sasany efa fetsifetsy, efa manomana sahady ny aorianan'ilay séisme ho avy, ilay accord politique niresahantsika foana. Satria tsy maintsy ho avy io accord politique io, tsy ho ela io. Donc zany ny kajikajy retraretra dia tsy maintsy mandeha ny atao hoe théorie du grand remplacement, miala tsiny a, indramiko le expression n'Eric Zemmour. Na dia tsy fampiasa eto ary zany théorie du grand remplacement moa dia resaka hoe hosoloana ny frantsay amin'ny alalan'ireo fi- ireo mpifindramonina fa eto indray a, aminà indray indramiko le expression grand remplacement, ahoana ny hanoloana an'io assemblée nationale io mba ho voatazona ireo izay mi-prêter allégeance colonel Michael. Tsy maintsy izay ilay izy. Donc zany an, ny euh, fandravana ny Assemblée nationale dia tonga amin'ilay teny vahiny manao hoe une pierre deux coups. Mba hanomezana amin'ny ilany, amin'ny andaniny hanomezana fahafaham-po ireo tanora niantsoantso teny amin'ny treize mai hatramin'izao sy ireo tanora namana amin'ny Gen Z sy ny sisa hoe ravana ny Assemblée nationale. Fa tsy izy irery fa ao koa ny Ceni sy ny HCC, fa mahagaga fa tsisy resaka ny Ceni, tsisy resaka ny HCC, au contraire me mahazo vahana ny HCC amin'izao fotoana izao, izay hiverenantsika eo rehefa avy eo. Fa pourquoi se concentrer eto amin'ny Assemblée nationale? Donc, hanomezana fahafaham-po ny tanora, nefa en même temps koa pour écarter le PAN. En même temps, ny HCC vao avy namoaka, ni-officialiser ny fiforonan'ny CESC, Conseil Economique, Social et Culturel. Mbola hiverenantsika iny rehefa avy eo. Inona ny idiran'iny ao anatin'ilay échiquier politique? Lasa ny saiko hoe sa ve io bouée de sauvetage ho an'ny olona sasantsasany? Fa mbola hiverenantsika izay rehefa avy eo. Io CESC io, satria anisan'ny resahantsika eto mantsy ilay izy. Ny manœuvre politique manomboka avy eo amin'io fitsanganan'ny CESC io sy ny fandravana ny Assemblée nationale. Manœuvre politique. Asa raha tadidinareo, tamin'ireny le karazana fihaonambe sa concertation, tsy haiko ny filazan'izy ireny, teny amin'ny CCI Ivato, dia hoe fihaonamben'ny tanora, ohatran'ny tanora zokiny betsaka teny ary mpanao politika ny ankabiazany raha tsy diso fitadidy aho. Hmm? Oui, be dia be tsika nanao vazivazy angaha mbola tanora toy ny olona tony. Dia ao anatin'ilay composition le CESC, Conseil économique, social et culturel, araky ny fanga- araky ny texte napetraka avy amin'ny PRRM nankany amin'ny HCC dia hoe tsy maintsy 50 pour cent des jeunes. Iverenako io texte io vakiko rehefa avy eo. Petraka ny fanontaniana, ahoana ny hamaritana ny hoe jeune? Misy anie ny tanora zokiny, misy tanora zandriny e. Dia le 50 pour cent ambiny iza? Azonareo ve le tiako atongavana? Zay resaka hoe ça arrange les partis. Fa ho hitantsika eo le izy. Deuxième question, iza ny jeune resahana tondroina eto? Inona le critère de sélection atao hoe jeune? Ah, ny tanora, zay foana moa zao lasa natao fitaovana le anarana hoe tanora, takin'ny tanora, miady ho an'ny tanora. Mais qui sont les jeunes? Iza ny constituer an'izany? Par quel critère? Ok? Dia rehefa zohina tout compte fait ny CESC, Conseil économique, social et culturel, izay mi-composer 150 olona, tsara ho fantatr'tsika vahoaka malagasy zany fa efa mitsangana zany izy io, efa nekena, dia 150 personnes no mi-siéger ao anatin'io, heverina hi-siéger ao anatin'io Conseil économique, social et culturel io. 150! Tsy ohatran'ny hitanareo hoe mifanatsahana ary amin'ny Assemblée nationale ve izany? Le nombre pour pour un conseiller. Mais raha dinihina zany dia toa ohatran'ny mamofompofona mitovitovy style amin'ilay CST tamin'ny andron'ny 2009, le conse- lay conseil supérieur de la transition izy iny raha tsy diso aho. Le CESC fa ny voambolana fotsiny miova, mitovitovy. Donc rehefa jerenao zany dia misy glissement, misy fikisahana tsikelikely makany amin'ilay ny élément rehetrarehetra na ny singa rehetrarehetra ao anatin'ny transition dia efa mipetraka ho azy amin'izao tsika miteny izao. Fa tsy lazaina fotsiny ilay izy satria sarotra be ny hiteny hoe efa miditra ao anatin'ilay consensualité. Obligé ny colonel Michaël Randrianirina hiditra ao anatin'ilay consensus. Ce qui paye domine. Zay tompon'ny vola no mandidy. Hainareo ny tiako lazaina, ny Sadec et compagnie. Fa sarotra ho azy ny hiteny amintsika hoe ah dia voatery miditra ao anatin'io tsika fa tsy maintsy mandeha ny manoeuvre politique. Dia hoe ah fenoina ny tanora dia atsangana CESC fa io CESC c'est une coquille vide tsy fantatra marina hoe iza ny ao, ny texte fotsiny dia hoe 150 % jeune, 50 % tsy fantatra. Dia ho fenoina io zany, iza no ao? Mbola ao andrasantsika eo ny tohiny. Efa hita zany hoa fa efa ny élément rehetrarehetra ny any amin'ny transition efa manomboka mipetraka, mba tsy lazaiko hoe efa ao fa de manière très habile, izy kosa aloha tena petrapetraka tsara e. Noho izany, hisy remaniement du gouvernement ato ato, tsy maintsy hisy io. Fa izao mampiomehy amin'ilay remaniement ho avy. Remaniement gouvernemental fotsiny ve no ho avy eo sa mafy be amin'ny vavan'ny exécutif miteny an'ilay hoe gouvernement de consensus ny ho avy eo? Fa ny voambolana io anie tena resaka sémantique e, hoe aleo ampiasaina ny terme hoe remaniement, efa elaela zay reo ny teo araky ny efa natao isaky izao volana mila miova any ny fomba hitondrana azy fa Rehefa avy eo dinihinareo ho hitanareo tsara fa gouvernement de consensus io fa tsy lazaina fotsiny ilay izy mba tsy hampirehitra ny afo satria na le CESC dia tsisy mitovy tsy mitovy valaka am'le CST fa façade no amboarina. Ary na le composition l'équipe ara efa mampieritreritra. Ity ary le texte navoakan'ny euh, nalefa tany amin'ny HCC maneho an'io zavatra io. Ary ity texte ity alohan'ny hamakiako azy aminareo an, texte officiel izy io an, dia aoka ho fantatrareo fa ahitana taratra mazava be ny guerre froide entre la présidence et l'Assemblée nationale. Plus, pour, pour être plus exact, plus exact, entre le PRRM et le PAN. Oh, ouais. Hovakiko aminareo ilay article de loi izay mahakasika an'io zavatra io mba ho henonareo tsara ilay izy. Isaorako aloha ny ekipa ato amin'ny fanorenana miabo izay nanao an'ity asa ity, asa iombonana, izaho mpitondra teny fotsiny. Izao ilay voalaza amin'ilay article nalefa any amin'ny HCC avy amin'ny présidence. Par proposition de la présidence. Article 3, sur les autorités habilitées à saisir le Conseil économique, social et culturel. À saisir le Conseil économique, social et culturel. Considérant, miala tsiny satria texte de loi le izy de za mamaky fotsiny, considérant que selon l'article 105 alinéa premier de la Constitution, le Conseil économique, social et culturel saisi par le gouvernement donne son avis sur les projets de loi, d'ordonnance, de décret, ainsi que sur les propositions de loi qui lui sont soumises. Ho avy indray izao ny guerre d'interprétation, que veut dire saisir le gouvernement? Ha! Ho avy indray tsika samy constitutionnaliste, ho avy nareo, samy hanamboamboatra eo, hoe ahoana? Fa alefantsika aloha ilay izy. Tiako tenena aminareo hoe efa any anatin'ny, zay hoe le, le, le diable se cache dans les détails hozy ny vazaha. Il peut entreprendre de sa propre initiative, il peut entreprendre de sa propre initiative toute étude ou enquête se rapportant aux questions économiques, sociales et culturelles. Ces rapports sont transmis au président de la République. Considérant toutefois que la loi organique déférée prévoit en son article 3 que le Conseil peut être saisi par le gouvernement pour donner son avis sur les projets de loi, d'ordonnance ou de décret, ou par le président du Parlement et des propositions de loi qui sont soumises. Considérant qu'il appartient à la haute cour constitutionnelle, gardienne de la Constitution, d'en assurer le respect et d'en préciser par son interprétation le sens de la portée que l'article 105 alinéa 1er de la Constitution mentionne clairement que le gouvernement est la seule autorité habilitée à saisir le Conseil économique, social et culturel pour que ce dernier puisse donner son avis sur les projets de loi, d'ordonnance, de décret, ainsi que sur les propositions de loi que la dite disposition n'indique nulle part que le Parlement a cette faculté de saisine. Que pourtant, la loi déférée en son article 3 donne au Parlement la possibilité de saisir le Conseil économique, social et culturel, qu'il n'appartient pas au législateur, et nous tsar, qu'il n'appartient pas au législateur de se substituer au pouvoir constituant pour étendre les autorités habilitées à saisir le Conseil. Qu'une telle extension ne peut résulter que d'une révision constitutionnelle. Qu'en ce sens, les termes où par les présidents du Parlement sont perçus comme contraires à l'article 105 de la Constitution et doivent être extirpés de l'article 3 de la loi déférée. Mila tsoahana. Ahoana ny dikan'izany? Ahoana ny hevitr'izany? Zany hoe décision na contre rehefa nandefa an'io zavatra nandefa ny proposition zany avy any PRRM nankany amin'ny HCC ny momba ny aminanganana an'io CSCE io an dia izao ny avian'ny HCC ny amin'ilay izy hoe raha tsorina dia hoe Tsy afaka mikitika an'izay zavatra rehetra atao ao ny mpanina ary mangataka ny assemblée ny HCC ho tsoahana ao anatin'io texte de loi io ilay voalaza teo mba tsy afaka mikitika izany ny président ny assemblée nationale. Iza no nampiditra an'io texte io teo anivon'ny HCC? Ny PRRM. Tsy mazava be ve zany? Zany hoe c'est dikan'izay mazava be zany lay misy misy combat par con Le ady eto zany ady avo lenta eo amin'ny sehatry ny lalàna indray ny hitondrana azy fa io le lazaiko tary am'le titre tary hoe élimination par ricochet zay le izy par ricochet ka ny zavatra zay lazain'ny ty ty le échange lalàna amin'ny HCC sy ny PRRM ty zany de zao hoe Ny CESC zany raha arak'izay dia assemblée consultative ihany, zany hoe consultative ary natao hi-accompagner ny gouvernement na ny parlement mba hi proposer solution. Ho amin'ny fitondrana ny momba ny lafiny rehetra ekonomika, sosialy sy ny sisa koltoraly. Terme fomba fiteny fotsiny moa iny. Dia rehefa nodinihin'ny HCC izany zavatra izany dia inona no voalaza? Décision et recommandation ny HCC. La HCC a rendu une décision nuancée validant la loi dans son exemple mais en exigeant des modifications et des précisions importantes. Izany hoe ny HCC dia nangataka ny hanovana mihitsy andininy sasantsasany, ohatra amin'ny article 3 censure partielle, ny décision ny terme hoe ou par les présidents du parlement doivent être extirpés, extirpés zany supprimer, zany hoe tsoahana ao anatin'io texte de loi io hoe ny filohan'ny parlement dia tsy manana droit hikitikitika an'io rafitra io. Inona ny dikany? Dikan'izay zany dia raha jerenao ivelany zany dia na de lazaina hoe conseil consultative ny CESC dia azo lazaina hoe omena pouvoir izy ary ny assemblée nationale tsy tsy manana ny fahefany intsony. Raha tsorina zany ny resaka rehetrarehetra. Mazava zany fa esorina amin'ny PAN ny fahafahany mikitika an'io nefany a izy mangataka ny réviser-na an'io. Ity ny question à un million de dollars, fomba fiteninay ato amin'ny fanorenana ny abo izy ity, fantatry ny namana mpitolona rehetra ato. Iza avy zany no ao amin'io CSC, CESC io rahampitso? Eto tsika mpanara-baovao samia mijery. Aza variana fotsiny amin'ny fait divers. Iza avy no ao amin'io CES? Fa miankina amin'ny tetin'ny olona eo ny ahitantsika an'ilay fandehany. Ao anatin'io 150 membres, satria hoe tao 150 eo zany no no ao anatiny, 50 pour cent jeunes, dia niteny koa ny HCC, hoe mba farito hoe lay atao hoe jeune, le jeune eto zany mazava ho azy zany à partir de 18 ans fa hatramin'ny firy taona? Ha! Misy calcul sy kajikajy koa hoe iza ny olona tiana éliminer na ary iza ny olona ho tafiditra ao. De ny fanontaniana faharoa, le 50 pour cent ambiny iza no ao? Angambany, mazava ho azy tsy maintsy hiady ny toerany ireo les derniers des mohicans amin'ny député izay voakisaka. Ny tanora sy ny sisa sy ny sisa. Ho avy koa ny accord politique, dikan'izay ny accord politique, ny part de gâteau ny tim, part de gâteau ny HVM, part de gâteau an'ny Eh, tsy fantatra iza daholo ny mouvement politique eh, amizao, ny tgv sy ny sisa sy ny sisa. Ny ahy zany dia apetrako any amin'iny an, fa ny ahy zany tiany mba fangatahako ho anareo zay hi-siéger ao anatin'ity peu importe na CESC na CST na inona na inona lazanareo azy. Recommandation ty ny ahy fangatahana. Samy niara-nanaiky daholo ianareo mpitolona, ny Gen Z, ny ACDU, ny KMT sy ianareo mpitolona rehetra fa hoe io Assemblée nationale io dia budgetivore. Manaiky an'izany tsika? Mihoa-pampana ny tombontsoa eo amin'ny atao hoe indemnité, mihoa-pampana ny tombontsoa amin'ny lafiny rehetrarehetra nivoaka ny chiffre tamin'ny fotoan'andro. Samy scandalisé daholo tsika. Ok. Ho ravanareo ny assemblée nationale? Ok. Ho soloinareo an'ity CESC ty? Pourquoi pas, raha ilaina izany. Fa ny fanontaniana mipetraka, hanahoana indray ny mode de fonctionnement-n'io? Mbola olona salarié ve? Fa eto no ahitako anareo raha cohérent ianareo mpitolona amin'ny zavatra izay lazainareo eny an-kianja sy ny zavatra lazainareo amin'ny Facebook sy ny réalité rahampitso amin'ny fonctionnement CESC. Zay fanorenana miady dia mangataka amin'ny anaran'ireo vahoaka maro an'isa ihany koa fa tsy tokony ho salarié ny olona ao anatin'io CESC io. Zay ny voalohany hiteny an'izany. Ary ny avantage rehetrarehetra mila iverenana dinihina fa manjary lasa mamindra ny maloto fotsiny amin'ny toerana hafa tsika. Sao mantsy kajikajy fotsiny hoe mba anay indray izao fa Elisa nipetraha. Ny fandrava, ny fikendrenay nandrava ny Assemblée nationale sy ny rafitra rehetra rehetra dia tsy fanovana olona hoe aa efa voky le isany fa aleo mba an'ireto ankizy ireto indray fa fanovana rafitra, fanovana mentalité, fanavana fomba fiasa. Ka raha mbola le fomba fiasa tatsy ihany no batainareo ato, ça sert à rien. Ka ny ahy zany de lazaiko concrètement eto hoe mitodika aminao aho monsieur le PRRM zay nandefa an'io io texte io nankany amin'ny HCC, ianareo amin'ny HCC, ianareo mpanao lalàna rehetra rehetra hoe reviseo mihitsy hatramin'ny resaka fandraisana vola. Ampiasao ny mode hoe par présence, jeton de présence no afahany mandray karama sy mandray fivelomana. Hum, jeton de présence. Fa tsy hoe ry zalahy rehefa tsy eo na eo lozan-zalahy manao manao revirevy any Nosy Be any Sainte Marie sy manao la la bringue dia nefa ny volam-bahoaka mivoaka ihany. Politique d'austérité. Ny indemnité dia tokony ho zavatra mifanaraka tsara amin'ny vrai besoin fa tsy misy an'izany hoe misy an'izany hoe inona filaza zany? Misy an'izany un carburant ny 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 tao amin'ny assemblée nationale zany a izay azony raisina vola na dia tsy mandeha ary izy fa zany carburant zany tena carburant ary tokony carburant amin'ny fotoana zay andehanany hoe iny izy fa niala tetsy de naketsy a Beloha Bekopaka de naketsy a Besalampy de naketsy ananina dia aloha arak'izay ny carburant selon ny kilométrage amin'ny tableau de bord. Raha tena vonona hanao refondation sy fanovana nareo, fa tsy hoe iny nareo mianakavy miady ny hiditra ao anatin'ny CESC dia handrava ny Assemblée nationale dia vous allez refaire la même connerie. Ah dia miala tsiny aminareo mpiara-mitolona na niara-nitolona ary tsika fa zay mbola eto foana ka si vous continuez les conneries zay tsy hijanona angina hiteny. Eto zany dia izao no porofo asehony aminareo hoe tsy resaka halako bika tsy tiako tarehy tsy fitiavana ny ranona fa le principe aoka tsika tsy hifamitaka amin'izay nifanarahana teny an-kianja. Zay le izy. Soyez cohérent. Ny discours izay nataonareo hatramin'izay tadidinay daholo. Ianareo nivandravandra, nivazavaza tamina resaka hoe budgétivore e, budgétivore e, on va voir quand vous allez siéger au CESC. Mais les murs ont des oreilles. Tsy maintsy ho tonga aty am-pelatananay koa satria misy ny citoyen exemplaire zay mamoaka hoe zao anie ny fiainan-dry zalahy ao pasteur e. Donc, za tsy mandà ny hoe ny mpiasa mendrika nandray ny karamany, oui, fa mba asivo logique amizay le izy. Io réforme angatahako aminao PRRM, le refondation tsy resaka structure ihany fa ny ny train train de vie anareo ao amin'ny fitondrana. Io indemnité Io zao resaka, miala tsiny aho na dia tsisy ifandraisana resaka hoe mitady appel à témoin 50 millions d'ariary ny amin'ilay zaza roa maty iny, ekeko fa mampalahelo ilay izy, kanefany an misy deux poids deux mesures satria manana information aho fa olona tsy lavitra anareo ao ny fianakaviana na anisan'ny voadona anao izay fantatro fa maharary ilay izy satria raha voadona ny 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 affaire dia maharary, fa maharary daholo koa ny olona rehetra. Maharary koa ny olona rehetra fa tsy anareo irery ny maharary. Raha tsongoina ny ity tanako ity dia mikikika, raha tsongoina koa ny tananao dia mikikika. Fa nahoana rehefa ny tananao no tsongoina dia mila jerena manokana fa rehefa ny tanako no tsongoina dia hoe aa efa eo aloha fa mbola ho hitantsika eo ny aminy. Izay le équité izay mihitsy no tadiavinay vahoaka. Équité. C'est simple que ça. On ne cherche pas midi à 14 heures. Donc, eto zahay dia mitodika aminareo mpitolona izay hiditra ao anatin'ny CESC io, dia hifankahita tsika. Ianareo zany no mety ho lasa lasa CT tsy fat akolaka. Euh, tsy haiko izay fiainanareo any sy hoe lasa hôpital. On va voir ny zavatra lazainareo sy ny zavatra ataonareo. Satria zany efa neken'ny assemblée ny HCC io io texte fiorenan'ny CESC io efa promulgué le izy. Ok, promulgué le izy fa nous on va voir ka raha hitanay koa fa vous refaites la même bêtise que l'Assemblée nationale de izay mbola hiteny hoe ravao io. Ary zaho RGL mihitsy ny voalohany hiteny an'izany. Zay le izy. Zay ngamba no zavatra tsy aritra kely zay resahana eto. Fampa- ny zavatra ny tanjona androany hariva zany dia fampahafantarana antsika hoe makaiza tsika ity a, inona ny zavatra mi-se mizotra any ambadibadika any a, ahoana marina ny tena zava-misy ary zay le hoe fitiavana te hanana ny tsara raha ohatra moa ka tena izay tokoa no ataonareo anivon'ny CESC io rapitso araba soa araba tsara izay ny voalohany hidoka sy hidera anareo fa tandremo fa sao de lasa pasipasy fotsiny le izy ka dia euh, juste pour écarter une personne eto c'est pas une question d'individu c'est une question d'une nation Zay tsy manana fahavalo an'iza n'iza mihitsy. Fa izay a, matoa zay mangataka ny écarter-na olona anankiray dia satria iny olona iny mi-représenter système. Dia le système napetrany no mila ravana ka raha ohatra ka ny anava- andravana an'le système anesorana azy tsy mampanina anay zany. Fa tsy hoe noho i ranona halako bika sy tiako tarehy dia esorina izy, tsy any le izy. Zay zany le le logique ny zavatra resahana eto ka dia zay ngamba ny androany tsy hijanona ela eto amin'ny eto eto fa zay no mba vaovao tsara ho fantatrareo tsika mianakavy manoloana ny ity toe-draharaha-pirenena izay iarahantsika miaina sy mahita ity. Misaotra antsika rehetra naharitra nihaino, mirary soa. Verina eto indray rehefa misy zavatra tokony ho lazaina ao aoriana ao. Mirary soa tompoko. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.